Aza miala hoe azafady. Ino nalazao ny Noely aminao? Toa andro hafakely, ny androntsika anio, ny nkita mansopika, ny alina madio. He mankalaza fety ny olona rehetra, Noely, Krismasy no rehetra misy fetra. Inona ary zany? Lazao ahy ambarao. Raha fantatrao ny dikany fatao zava-baovao. Noely hoe anio, Krismasy ihany koa. Mitovy ve raha matoa ny dikan'ireo teny roa? Mitovy zany raha miseho, natao fotoana hifaliana, anadinoana sorisory hialana fiafiana. Anina daholo na ireo mamy na masira, akoho, vorona, gâteau, marobe tsy voatanisa, tsy tsitsiana vola mihitsy na vidiana tapitrisa. Atao mameno ireo vilany na dia ariana izay tsy lany. Noely ny mpisakafo tsy mba misy andrasondraso. Tamin'ny andro ny dadabe, ianay ny andro Noely dia fihinanana. Ny fisy matavy no iadanana. Mandrosoa ianao raha mba te hifaly, fa ato ny anay mbola be ny kaly. Noely hafakely. Noely ve tsy ho hafakely e? Ito raiso ny fengisa, raiso dia sasiana sisa. Waio, nahoana nareo no miaingo? Anga tsy fantatrio fa Noely ny andro anio. Efa toy izao foana ny Noelinay hatrizay. Ataonay avokoa izay amanjamanjanay, kiraro, poketra, akanjo tsara sy firavaka. Ataonay raitra mihitsy mba ho hita tena miavaka. Haingo zany Noely, lamody tena hafakely. Izahay tsy maintsy miaingo raha tsy faly ianao mibotsiny. Izay tsikeranao indray tsy ataonay ampiontsony. Fomba tsara efa fanao tsy ataonay akilabao. Esye. Samy manana ny Noeliny. Noely, Krismasy, Noely hoe anio, mba lazao hoe ry sakaiza ny tena dikan'izy io. Fetin'ireo mpino zany, ialako tsiny fa tsy haiko. Ka inona ry se no tianao tantaraiko? Taona naterahan'ilay hoe Misi, zanaky Ramatoa Maria. Mpandrafitra Josefa Rainy, izay ihany no mba fantatro. Izay tantaram-piainany ihany toa tsy miady amin'ny patsako. Hay tsy mpino ianareo, andeha ary ao any akafa ny tany. Inona ary ny dikan'izany Noely zany? Noely aho Noely, raha mino zany ianao dia ataoko fa ho very. Fandaniana andro zany, zavatra tsy nisy akory. Raha izao ianao mody, miala sasatra matory. Noeliny tsy mpino, samy manana ny Noeliny. Ary toa mamiratra ianareo? Anga izahay ihany no mamiratra toy izao. Fa na ny trano na ny hazo, eny na ny voninkazo, manjopika feno ravaka, mirenty jiro, tena miavaka. Mamiratra izahay rehefa tonga ny Noely, manjopika toy ny kintana loko maro hafakely. Raha ianao tsy amin'izany tena tsy mba mampaninina, samy manana izay revina sy izay mba tena tiany tsinina. Noeliny mamiratra, samy manana Noeliny. Fa aniza hono reto kadao tsara fony. Noely mamy e, tonga androany e. Fa avy aizany ny aviany, ary inona ny antondiany? Ny Noely dia andro iray amin'ny taona, ifampizarana fanomezana. Fa ianao anga ahoana? Fotoana hividianana zava-maro sarobidy, ikipina na dia lafo amin'ny tanany adidy. Noely ny fanomezana? Aiza ary ny anjarako? Angany fanomezana, saraina fotsiny amin'izao, fa omena ny olontiana sy ireo izay tena akaiky anao. Samy manana ny anjarany, na ny lehibe na kely. Izany no tena mampiavaka ity andro atao hoe Noely. Misy tompony avokoa ireo kadao tsara fono, ka miala tsiny miala fondro, aoka tsy mondromondro. Noely fihinanana, Noely ny mpihaingo, Noely ny mamiratra, Noely ny tsipino, Noely fanomezana. Inona ihany zany ny dikan'izany Noely zany? Ajanoko any fa tsy ahoako, hivadika eo ny ati-dohako.
hay ianareo koa mba mankalaza Noely? Ie, fetinay mpino izany ankalazainay mpivavaka andro iray tena miavaka nateran'ilay Mesia mpamonjy tompo be fity. Ka hopitaly aiza hono za atao hitana azy? Zazalahy ve niteraka sa kosa zazavavy? Tao an-tranon'omby efa elabe tokoa no naterahany mpamonjy ilay zazamasina soa. Nisehon'ireo anjely ny mpiandry ondry tamin'izany, ireo magy telo koa nitsaoka tsy ankiandriandry. Mahatsiaro izany naterahany, izany izahay anio, Noely na Krismasy samy azo ilazana azy io, tsy ny sakafo na ny haingo na ireo kadô maro no andrasany aminao tandremo asafangaro. Izay vao azoko ny tantara, tohizo hoe fatao tsara. Sokafo anio ny fonao, diovy mba ho vaovao. Samy manana ny Noeliny, fa aoka kosa ny ianao mba ho Noely mpandresena andraisanao famonjena. Ry Jesosy zazakely, misaotra anao amin'ity andro Noely. Tongava Tompo, avy mandroso, voako ho anao aneo ny foko.